Selamat olio. Nananaku dia Alyssa. Na una tawilna jiwu linara kanjayan dia javak. We are here in Antananarivo to learn about the importance of lemurs for the Malagasy people and environment. Etontananarivo sayam softun sawa ni atundiana yeto dia yanacha ni lanza ni tawil lemurien wan punna Malagasy sini tutuliana. Lemurs are mammals. But what is a mammal? Ni lemurien dia karazana mammifère, fa inona moa ny atao hoe mammifère? Mammals give birth to live young, not eggs. Ni mammifère dia biby miteraka fa tsy manatody. Ni lemurien dia biby fa eto Madagasikara ihany nahitana anazy. Biby mampinono izy io, mammifère izy zany. Quadrupède ihany koa izy ary mandeha amin'ny tongotra anankiefatra. Manana ratsana anankidimy, ohatran'ny olombelona. Ny alavany dia enina ka hatramin'ny 270 cm. Mandritra ny enim-bolana voalohany dia ny reniny ihany no mikarakara ny zanany ka entiny eny an-trotrony ataony eo amin'ny kibony. Ka raha sendra latsaka na koa hoe misy fofona biby hafa dia manjary tsy tia ny reniny intsony. Rehefa feno roa volana kosa dia somary ovany ny fitondrany zanany ataony ao am-babena ary amin'izay fotoana izay tsy voatery ny reniny ihany no mitondra ny zanany fa mety ho vavy hafa ao amin'ny andehany misy azy ihany. Ny sakafon'ny lemurkata na ny maki no andeha ho resantsika. Ny sakafony anaty ala. Alaiza moa no misy an'izy ireo any amin'ny alatsimo, izany hoe any amin'ny faritry Berenty no ahitana azy betsaka. Inona moa ny sakafo hoanin'izy ireo? Voninkazo, voankazo ary ravina. Ny fomba fisakafoanany dia mifindrafindra monina ary mahatratra telo ka hatramin'ny efatra andro izany fifindramonina izany na dia misy sakafo ary eo izany dia mifindra ihany izy. Tao amin'ny valan-javaboary ny Tsimbazaza kosa ny sakafo izay omenan'ireo lemurkata ireo dia sakafo voahomana ary karakaraina manokana. Sakafo izay misy manaraka ny vanim-potoana izany hoe fruit de saison. Toy ny akondro, paiso, paoma ary anisan'izany koa ny legioma, karaoty, voatabia, poireau, laisoa sy ny sisa. Ireo sakafo ireo dia kendrena ho sakafo madio ara-pahasalamana voalanjalanja izay miatoka ny fahasalamany sy ny fiveloman'ny ray manontolo. Ny rano kosa dia omena manokana izy ary rano madio. Hitantsika teo ny fomba fiainan'ny lemurkata fa raisao tokoa ny lemurkata dia amin'ny fomba ahoana ny entiko miaro teny. Voalohany indrindra, iza moa ireo fahavaloko? Eo ny bibilava, eo ny fosa, fa indrindra indrindra eo ny olombelona. Manoloanana izany, ny fomba voalohany entiko miaro teny dia miaina ao anatin'ny andiany izahay. Ankoatran'izany, raha mahita fahavalo ny ray aminay dia raikitra ny hika fanairana. Raikitra tokoa nefa miady dia ny lahy no mijanona miaro ary ny vavy kosa afaka mandeha mitsoaka miaraka amin'ny zanany. Fanahoana marina moa no atahoranao lany tamingana ny lemurkata. Anisan'izany ireo izay voaresaka teny aloha teo dia ahitantsika ao ny biby, ao ny olona. Nefa raha ny olona no resantsika, izy ny anisan'ny tena mahalany tamingana an'io biby io. Satria nahoana? Ao no hoanina izy ataony sakafo, ao no hazaina izy izay atao ao an-trano. Nefa tsy ho araky ny fiepetra tokony ho ray hoan'ny le biby ny sakafo menana azy mahafaty azy. Eo koa ny zaza terakany izay anankiray ihany tsy mihoatra ny roa nefa maty mety ho maromaro ihany. Dia eo ihany koa ny dorotanety izay anisany mbola maro be mpanao indrindra eto Madagasikara. Nefa rehefa tsisy ny hazo, tsisy hitoerany. Rehefa tsisy hitoerany, tsisy ny sakafony. Dia aiza nefa rany maty izy izany dia lany tamingana. Mitadiavaka karazana hena hafa fa zany lemurkata no hoanina. Faharoa manaraka izany arovi ny ala. Fahatelo, iasao ny tany amokatra kokoa. Ary farany, mba mila fiaraha-miasa miaraka amin'ny fanjakana ahafahana miaro an'ireo biby lany tamingana ireo. Maninona ary no ilayntsika ny arovana lemurkata na ny maki e? Fantatsika fa zavaboary mananaina iray ny lemurkata. Ka noho izany manana anjara toerana sy ny lanjana eo amin'ny firindrany tontolo iainana misy azy izy. Eo amin'ny biby samy biby ohatra dia sakafo ho an'ny biby hafa izy toy ny fosa.
kara sendra lany tamingana dia mety isy fetraikana amin'ireo biby ireo izany. Mety ho tsizarizary ny fiainan'ireo biby ireo na koa mety ho lany tamingana ihany koa. Ireo mizava-maniry indray a dia mandray anjara amin'ny fampitomboana sy ny fiarovana ny alan'ny lemurkata amin'ny alalan'ny fanaparitahan'ny vo avy amin'ny voankazo izay hoanina. Raha amin'ny lafiny ekonomika sy ny siantifika kosa dia fantatsika fa biby tsy fahita fa tsy eto Madagasikara ny lemurkata. Ka noho izany dia mahasarika mpizahatany hitsidika ny nosintsika. Mahasarika ihany koa ireo manam-pahaizana mba hanao fikaroana eto amintsika sy hanatanteraka tetikasa mahakasika ny fiarovana ny tontolo iainana. Ka noho izany a mendrika no arovana ny lemurkata. Il est indépendant, hein? Oui, c'est loin.